Tonga amin'ny fotoagnany hafa kely atsika zao, zavo misy miantso. Aza miantso olo zareo e, aza mbola miantso e. Zao zavo tena ohatrany hoe resy lahatra ta zareo fa nahatonga atsika gasy lasa mirongatra be ny fanolanana tatoato. Ahoana izy ty ka izy ty efa rivotra mitsoka ato anatin'ny aitsika malagasy mihitsy izy, indrindra fa ny lehilahy ity zavatra ty. Ka ino moa le zavatra? Satria zao tamin'ny 1er mars tsika kaiky nahazo loka voalohany tamin'ny Google Lives amin'ny resaka internet resaka eto a. Itsika Madagasikara no nahazo voalohany amin'ny fijerevana film X na film pornographique ie. De tena nahazo félicitation mihitsy ny Madagasikara ie. Nanaraka azy tao a Egypte, zay vao Japon, zay vao mandeha eto ka zay zany zavatra nahatongatonga saina rehefa avy eo hoadray fa inony ty zay e. Félicitation zany antsika Madagasikara fa itsika nahazo no voalohany indrindra ao amin'ny fijerena film X sy porno a tao tambazotra zay voamarika ny Google Lives ao anatin'ny internet. Zay zany afaka entiko androany. Samy misavisa atsika ahoana marina moa na i atsika ato anatin'ny studio zao ve, ahoana, marina sa tsy marina zany? Ianao ve ty sa tsy ty? Ianareo mpiainanay koa, fanontaniana mipetraka: ianao miainanay zao hoe tianao tokoa ve mijery io sa tsy tianao mijery an'ilay zavatra zay ny nazahoantsika voalohany? Tsy atao lava, ataontsika hitandrino la mozika.